Ange Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, Isacham Tel Suluariv. Vous présente Nivava. La fagina Arapasalaman, Tsara Kaltao, Azampisena Mnandjich. Les minoteries de l'océan Indien. Manulchano Nivavo. En choisissant l'université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. PEF, Manulchawanao ni Fampalalambovo. Rentrée en L1, 6 décembre 2022. Inscription ouverte au Cap 3000 Anjar. Matura pyramide na miaraka amin'ny France Col. Manulchano Nivavo. Tsy roso amin'ny fanatanterana ny fanisanam-pidy eny anivon'ireo orinasa tsy miankina izay tokony atao manomboka raha mipitso indray ny seny amin'izao fotoana izao. Hijanona amin'ny fanentanana ireo mpiasa fotsiny ihany indray izany raha ny fanazavana. Tsy mbola migadona eny anivony ihany teny meram-pirenena ny lalàna ifentedi-bola mpanjakana ho antona 322 hatreto. Ny fitarazoan'ny fandefasan'izany eny am-pelatana ny fahefana mpanao lalàna izay midika fandikan-dalàna ho ireo fresa mombom-pirenena. Nanaitra ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny tokony hanamafisana ny fifandraisana ara-barotra eo amin'ny firenena rotonta ny mazovoan'ny Maroka monina sy miasa eto Madagasikara. Maro ny vokatra azo ifanakalozana raha ny fanazavana. Mirongatra ny aretin-koditra lagaly amin'izao fotoana izao. Tsy ireo olona maloto tahaka ny fahita taloha intsony no tratra lagaly ankehitriny fa ny karazan'olona rehetra ho ny mpitsabo ray. Any ivelany tafiditra amin'ireo firenena mitondra takaitra mivantana amin'ny fiovan'ny toetrandro i Pakistan nandritra ny herinandro maro. Miaina anaty tondra-drano ny ray apatelo amin'ny Pakistan noho ny fisian'ny orana ny fanesy. Ny antsy prian'izay. Alatsinainy faefatra amby folo ny volana Novambra taona 2022 ankasitrahana hatrany ianao manaraka ny fampahalalam-baovao amin'izao oro izao atena ny araba ary amin'ny mpanajana ihany koa no anasako anao anaraka izany hatramin'ny farany. Avy hatrany dia ny fanisana mpifidy eny anivony ny orinasa izay nokasain'ny CENI atao manomboka rahampitso no isantarantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity alay ity. Nivadikevitra tamin'ny fanisana mpifidy eny amin'ireo orinasa tsy miankina indray ny CENI raha nanontaniana mahakasika ny vozotra ny fanisana izay tokony hanomboka rahampitso araka ny tety andro. Napetraka izy ireo ity fanapa-kevitra ity izay fanambarandreo antoko politika sy firaisa mombom-pirenena fa mandika ny lalàna ny CENI ao anatin'izay ny momba io izay hijanona ho fanentanan'ireo mpiasa eny anivony orinasa fotsiny ihany raha ny fanazavana. Fitino kolona. Rahampitso 12 Novambra no voatondro hiatombohan'ny fanisana ireo mpifidy eny anivon'ireo orinasa tsy miankina. Araka ny nambaran'ny CENI ny fahatelo Novambra lasa teo, fanapa-kevitra izay nambaran'ireo antoko politika sy firaisa mombom-pirenena fa mifanohitra amin'ny andian-dalàna. Fahatelo 12 laharana 24 tsipika aotraotra 8 ny 12 Mey 24 androany niverin-dalana ny vaomieram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana ary niaiky ny tsy fahatomombanana amin'ny fanatanterana izany. Manoloana izay ijanona ho fanentanana fotsiny ihany ho atao manomboka rahampitso. Ny vaninandro ny 12 Novambra dia vaninandro noheverina fa anombohan'ilay izy ihany indrindra manomboka amin'ny fanentanana. Izay no atao hoe votoatan'ilay fifanarahana ny fanaovana tamin'ireo vondron'ny mpampiasa. Eo amin'ilay fifanankalozan-kevitra izay ny fanaovana dia hoe tsy mpikamana ao anatin'ireo vondrom-pampiasa roa avokoa ny orinasa rehetra. Raha ny fanehoan-kevitra ireo fiarahamonim-pirenena izay manara-maso ny fifidianany, tsy ampy ny fifampidiniana sy ny fakan-kevitra izay ataon'ny CENI eny amin'ireo firaisa mombom-pirenena amin'izao fanavaozana tanteraka ny lisam-pifidianana izao. Misy fiovana matetika ny fanapa-kevitry ny CENI ankehitriny hoy ny filohan'ny FTMF ka antony tsy mahatomombana ny fanatanterahana ny fanavaozana tanteraka ny lisam-pifidianana. Raha zay atao hoe zay fomba fijery zao dia atao hoe miovaova be ihany. Satria raha ny fanasana dia hoe tsy miverina ohatran'ny ralina teo aloha zany raha fijerena
satria ny ralina le hoe ndana manatona fokotany ianao misy côté ana resaka teknika zany zay teknika manokana zany zay hoe ahoana ny fomba andrindrana io ny lalàna dia ahoana ny ahafahana mandrindra mba hahafahatonga n'izay ho azona n'ilay vokatra tena amin'ny ara-dalàna ny ataontsika hoe resaka resanao hoe mety atao hoe naka-hevitra ve lay hevitra zany aloha fionana farany tsy nisy an'izay le hoe lahadinika zay tamin'le fionana farany atao hoe ny ahoana ary ny ataoko hoe ny antoko politika tena nanao kiana maromaro tao anatin'iny fa izay ny olana amin'le hoe ilaina lay hoe ahoana ny siny lay ataontsika hoe ataoko hoe za tsy teny hoe ampianatra ny seny ao anatin'iny fa hoe isaky ny anaotra ahoana ny tombony andraikitry ny seniny fandaminana ny lamina isan-tsokajiny amin'ny fanisana ireo mpifidy raha iverinany sy hita taratra mazava ny kilan'ny paikadin'ny seni na izany amin'ny fanavaozana tanteraka ny lisitra na amin'ny fanomanana ny fifidianana amin'ny ankapobeny ka antony ametrahany maro aiay manoloana ny fomba fiasa ireny zany lay tonga amin'ny fiteny hoe jerena tsara alohan'ny ampataloha fa sao ny afara no lasa loha ka tsy maintsy tonga amin'izay amin'ny verin-dalan'izay fa tsy mbola tonga eny anivony anteny meram-pirenena ihany koa hatramin'izao ny lalàna ifenitedi-bola-panjakana ho an'ny taona 2024 mitohy hatrany manoloana izany ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ny mpitondra fanjakana oreo firaisamonim-pirenena nanaovany mpanao gazety fa nadiadiana ho an'ny androany ny LFI izay iankina ny fampandehanan-draharaha-panjakana amin'ny ankapobeny ary fanomanana ny fividianana ny taona ho avy ihany koa Henri Florian mandrak'androany tsy mbola tonga eo anivon'ny anteny meram-pirenena ny lalàna feno teti-bola-panjakana ho an'ny taona 2024 na ny LFI 2023 ary tsy hita ihany koa eo anivon'ny tranokalan'ny ministera ny tokairena sy ny fitantanam-bola na efa nisy fotoana zanambara fa efa tonga eo anivon'ny anteny meram-pirenena ity volavolan-dalàna feno teti-bola-panjakana ity milaza ireo solombavambahoaka izay mpikambana anatin'ny komisiona arabola fa tsy mbola nozaraina tamin'izy ireo izany milaza itsankilany fanjakana fa mifanaraka amin'ny PEM na ny plan emergence Madagascar ny lalàna feno teti-bola-panjakana taona 2024 ity samy miandry izay ho mety indriny araka izany ny rehetra ankehitriny fa nitaky an'izay foana ary niteny an'izay foana ny firaisamonim-pirenena ato fa tokony hoe mivoaka ny 3 oktobra 2024 fahafantarana ny volavolan-dalàna izany hoe tokony mipetraka eo anivon'ny anteny meram-pirenena ary mba ahafantarantsika hoe mipetraka marina ao anivon'ny anteny meram-pirenena izany volavolan-dalàna izany dia tokony hoe tokony hoe napetraka koa ao anivon'ny tranokalan'ny ministera ny économie et finance hatramin'izao nefa dia tsy hitantsika izay volavolan-dalàna izay mandeha moa tsisy hoe efa napetraka nasorona napetraka hoe amin'izao hoe ny savaran'andro na exposé des motifs no mipetraka any kanefa tsy ampy izay lalàna dia mametraka hoe tokony mipetraka feno ny volavolan-dalàna tamin'ny 3 oktobra mba tsy tanteraka moa izay izahay ato amin'ny firaisamonim-pirenena dia miteny hoe aoko izay le fanjakan-dalàna andrasana ho hita ao anatin'ity lalàna feno teti-bola-panjakana ity ihany koa raha ny fantatra ny mahakasika ny sorabola hanatanterahana ny fifidianana sy ny maro samihafa anisan'ny zavatra tokony hitantaratra mazava amin'ny volavolan-dalàna moa dia ny budget hoentina anatrehana ny fifidianana fa izay koa moa zany dia manamafy fa tokony hitantaratra koa ny vola izay ho atokana amin'ny cote-part-ny fanjakana amin'ny resaka vaksiny sy amin'ny resaka planine familiale tatoato moa zany tsy nandoa an'izay cote-part izay ny fanjakana ary azefatra koa moa zany ny fiatraikan'izay raha hoe tsy vita vaksiny any zanatsika araka ny tetandro eo anivon'ny anteny meram-pirenena ny datin'ny 20 novambra izao no iroso ny asam-bomera mahakasika ity volavolan-dalàna feno teti-bola-panjakana ity raha toka ny datin'ny 15 novambra izany no anaovana ny fandaniana eo anivon'ny fivoriam-be azon'ny besiny maro atrehana eny Tsimbazaza ijanona eny anivon'ny anteny meram-pirenena izay antsika ao anatin'ity vaovao manaraka ity ilaina ny fanavaozana ny lalàna mifeny eo amindana ny ofisy malagasy des droits d'auteur ifanaraka amin'ny fivoarana misy amin'izao fotoana izao isan'ny ova ao anatin'ny tolo-dalàna ny mahakasika ny sata sy ny rafitry ny omdara ny fanazavany ireo solombavambahoaka isan'ny tokony indrindra solombavambahoaka izay nandroso ny tolo-dalàna amin'izao fotoana izao ny momba io izay nahemitra amin'ny fotoana voafaritra ny fandaniana izay raha tokony nolanina teny anivo ny anteny meram-pirenena tamin'ity androan'ity Nela Ranevson Tsy mifanaraka amin'ny vanim-potoana sy ny fivoarana amin'izao etsony ny lalàna mikasika ny OMDA na ny ofisy malgache des droits d'auteur antony nanaovana ny tolo-dalàna manitsy sy manavao ny santa ary ny fampandehanana izany. Zava-misy dia tsotra kely ilozan'ny toetrandro ilay taloha
satria raha zavatra vidinao tamin'ny année 80 kasety zao a efa lasa numérika tsisy lalàna numérika eto amintsika tsy maintsy soratana zany vao azo samborina le olona na sazinana na misy sazy fanentana am'izay na misy anko raha hoentana nafarana avany apita atao inona moa CD vierge atao inona moa clé USB atao inona moa carte anaovana copie inona le copie dikany copie rehefa tsy niarana tamin'ny tompony copie de pirate ary raha ohatra ampiasaina ho an'ny be sy maro ny copie rehetrarehetra any an-trano dia mba tokony manana ny anjara azy amin'io zavatra io le olona namorona an'le tantara. Ny rafitra misy ihany koa hoy ny solombavambahoaka nanolotra ny tolo-dalàna no isan'ny olana lehibe ka miteraka fifandonana eo amin'ny sampanakanto na eo amin'ny siapanakanto sy ny ministera izay tranga miteraka fifandonana ateo aloha. Rafitra no olana fa tsy olombelona nizaniza minisitra tonga eo nomena ministera matetika ny resaka kolotsaina isan'ny quota zany mena an'izay minisitra tonga eo tsy mikendrina izaniza fa afatra amin'ny andron'ny dadabe-tsirana nakatramin'izao tamin'ny andron'ny Didier Ratsiraka moa ty lalàna ity izay isan'ny tao anatiny tenanay lasa quota ana ministera zany lasa quota ana ministera ohatra ny ministère culture normal le olona raha te mba hametraka ny olona satria iara-iasa ve izy dia ny fahavaliny ve na olona tsy mifakazo aminy napetrany eo ny droit d'auteur nefa dia zavatra privé zany hoe anay zany ny vola kirakiraina rehefa miteny hoe anay le artiste fa tsy hoe an'le mpanao politika an'izay olona mampiditra vola ao amin'ny eo amida zany ny volany eo amida raha ny tena marina zany privé le zavatra. Raha tokony olaniana androany teny amin'ny anteny mera-pirenena ity tolo-dalàna ity na emotra amin'ny fotoana tsy mbola voafaritra izany araka ny fanadihadiana natao teny an-toerana androany. Fanamafy ny fiarah-miasany amin'ny Madagasikara la Frantsa eo amin'ny fitaterana nabakabaka amin'izao fotoana izao. Araka ny songadina nandritra ny fionana teo amin'ny minisitra sy ny masovoany Frantsa vaovao izay miasa sy monina eto Madagasikara ankehitriny. Zotra misa efatra isan-kerinandro hatreto no ataon'ny kompania Air France ary maro ireo orinasa frantsay misehatra amin'izay fitaterana nabakabaka sy ny maro avy izay maniry ny hivelatra eto Madagasikara raha ny songadina nandritra ny fionana androany. Isan'ny teboka lehibe no resahan'ny ministry ny fitanterana nandritra ny fionana tamin'ny masovo frantsay vaovao androany ny fanarenana ny kompania mpitanterana anabakabaka malagasy Air Madagascar. Eo ihany koa ny mahakasika ny fanatsarana ny tolotra entiny Air France na efa azo lazaina fa mirindra araka ny tokony ho izy izany amin'izao amin'ny ankapobeny. Fatarao amin'izao fotoan'izao ohatra Air France dia manao zotra efatra isan-kerinandro eto Madagasikara ary isaorantsika ankizabe zany fa raha tsisy any Air France teto tsy fantatra taiza koa ny faratsika maro ny tsika indray menimenina hoe lafo fa amiko azoko zazavainareo mahatonga an'io satria amin'izao fotoana izao nge tsy ny olombelona tsony no tena mideside fa machine daholo no manaraka dia ny ordinateur daholo no manao an'izany rehefa tsy eo tsony ery Madagasikara dia mazava ho azy izy rery sisany eo dia mitototra be makany aminy le daholo le zavatra rehetra fa nytiako lazaina anareo hoe amin'ny resaka ataontsika amin'ny ankapobeny mangany lanitra eo amin'ny la Frantsa sy Madagasikara. Maro ny orinasa frantsay misehatra amin'ny resaka fitanterana eto amin'ny firenena ary maniry ny fampivelarana ny sehatra misy azy ireo mpandrarà. Toy izao ankilany ny valiteny nentin'ny masovo frantsay raha nanontaniana mahakasika ny mety isin'ny anjara andraikitry ny gouvernementa frantsay amin'ny fanarenana ny kompania Air Madagascar. Là, ce n'est pas à moi d'en décider. Tsy anjarako ny manapaka sy miresaka izany fa haiko fa zava-dehibe ho an'ny Air Madagascar izany fa anjarany fanjakana malagasy ny manapaka hoe iza no iarahany miasa fa haiko fa maro ireo orinasa frantsay no maniry ny anampy ny fivoaran'ny Madagasikara. De Madagascar et singulièrement des entreprises qui la sollicitent. Namafisin'ny ministry ny fitanterana hatrany ankilany fa mitohy ny fitadiavana ampiara-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka avy any ivelany amin'ny fanarenana ny kompania Air Madagascar. Fa mahakasika ny seha-piariana letsy izay mahaberesaka amin'izao fotoana izao kosa indray. Nadiso ny fanambarany teo anivony Transparency International izay milaza mazava ny fisian'ny ampimamba ataon'ny GEL na ny groupement des exportateurs de litchi amin'ny fandrindranany fanondranana kabeny avy eto Madagasikara makany amin'ny vondrona Europianina. Ny mpikambana eo anivony GEL iray izay nifanena tamin'ny mpanao gazetiny Kolo any androany. Notsipahany mandokana anatin'izany ny filazana fa tsy nanao ny appel d'offre ny EGEL nandritra ny fisafidianana ireo orinasa frantsay miisa roa anondrana ny vokatra ho any la Frantsa mirana Clara. Manoloana ny resabe mandeha mahakasika ny fisiana ampimamba eo amin'ny seha-piariana litchi araka ny ampamoaka
izay nataony teo anivon'ny Transparency International farany teo. Tsy nisy nikolokolo tamin'ny fisafidian'ireo orinasa frantsay misy roa iray asa amin'ny GEL na ny Groupement des exportateurs de litchi amin'ny fanondranana ny litchi avy eto Madagasikara mankany Europe indrindra fa ela France hoy ny mpandraraha iray eo anivon'ny GEL androany. Tsy nisy nahavaly ny fenitra takina ny orinasa mpanondrana litchi malagasy ka antony ny safidianana ireo orinasa vahiny ireo. Importateur ireo c'est possible mihitsy hoe orinasa gasy aloha no importé de nisy appel d'offre zany nataon'ny GEL ireo orinasa anankiroa ireo no namaly satria mahavita an'le orinasa afaka mamaly aloha zany tsy maintsy manana caution bancaire ambony be le orinasa ary efa samy risque an'le letchi satria ny vola anaovana an'le letchi inge avance ny importateur daholo de le avance le olona samy mandoa zany hoe teo zao 2 millions d'euros zany ny avance amin'ny ofansamy fotsiny ohatran'iny avance ividianana letchi mbola tsy manomboka zany ny campagne de efa manome any amin'ny 5 millions. Tsy araka izany ankilan'ny nambaran'ny Transparency International araka ny ampamoaka izay nataon'izy ireo tamin'ny 10 Novambra lasa teo. Nomena fahefana manokana hanondrana ny vokatra ireo orinasa frantsay roa na tsy mpikambana anatin'ny GEL aza izy ireo saingy mandrotsaka lazakemboka manokana amin'ny GEL. Zany fanadihadiana natao zany de ny fandraika tamina mpisintona lakilosy anankiray izay mpiantsehatra ao amin'ny sehatra io zany nanantona anay tamin'izany fotoana zany ary nitaraina hoe giazan'ny GEL na Groupement des exportateurs de litchi io tsenam-barotra io ka olombitsy any zany misitraka amin'ny tombontsoa avy ao anatiny. Mijaly zany ireo mpamokatra litchi malagasy, mpamokatra madinika sy ireo mpanondrana madinika satria orinasa frantsay anankiroa ihany no nomeny ny GEL mivantana ny fahefana andray an'ireo litchi avy eto Madagasikara zany de nanokatra zany hoe tsisy fifaninanana ao anatin'le izy, tsisy fifaninanana mipetraka ao anatin'le izy zany de izay indrindra hoe lasa misy trano an-trano zany de zay le mahatonga le hoe iahana kolikoly avy aty aminay zany. Raha iverenana ny 10 volana Novambra lasa teo nametraka taratasy fanerana teo anivon'ny Parquet National Financier ao France sy teo anivon'ny Pôle Anticorruption na ny paquet Madagasikara ny Transparency International. Nangataka ny anokafana fanadidina izy ireo mahakasika ny mety senatrangana kolikoly manodidina ny fanondranana litchi avy eto Madagasikara mankany amin'ny vondrona Europeanina. Teo ihany koa ny momba ny orinasa LTC na ny Litchi Trading Company ao Maurice izay manelanelana amin'ny fandraisana ny vokatra avy eto Madagasikara ary manondrana ny vokatra mankany Europe izay ahian'ny Transparency ihany koa ho hanamafy ny osika araketra sy ny fampisim-bola anatin'ny seha-piarina litchi izany. Fa isan'ny vaovao misongadina ihany koa anty ala ity dia nanao fanambarana androany teo anivon'ny filan-kevitra munisipaly manoloana ny fikasana ifofony iainimbe ny tanàna na Antananarivo renivohitra omaly tsy azo ekena ny fifofona hain'olona na inona antony raha nambarany ary antony nanamelohany izy ireo tanteraka ny hetsika toy izay tamin'ity androany ity. Manoloana ny tranga sy ny fikasana fifofona ny ainibe ny tanàna na Antananarivo renivohitra nanao fanambarana androany ny filohan'ny filan-kevitra munisipaly sy ny mpanolo-tsaina manamelitra izy ireo na inona antony. Ny tenako filohan'ny filan-kevitra munisipaly ny tanàna na Antananarivo renivohitra sy ny mpanolo-tsaina ny tanàna ao anatin'ny vovonana IRK dia manameloka maron-drano ny fikasana amono ahafaty ny ben'ny tanàna na Antananarivo renivohitra andriamatoa Andritotoaina Naina na inona antony toy ny tsy fitovi-kevitra ny tsy fitoviana fijery ara-politika ny fankahalana hita taratra ny fanovana ho an'ny fanatsarana sy ny fampandrosoana ny tanàna na Antananarivo na dia misy aza ny tsy tomomana miaraba ny ben'ny tanàna na Antananarivo tsy maty foamanaina ary mampahery anao amin'ny asa mbola miandry.
ankilany tsy natao ampiampitra amin'ny asa iantsoroany be ny tanàna ny tranga fifofonany ainy na mafy aza ireny ho ny mpitondra teniny androany misy ny fepetra tsy maintsy noraisina iarovana azy amin'ny maharay amandreniny tanàna ny tenany fa raha ny commune Antananarivo renivohitra kosa no resahana indrindrandrindra dia matoa be ny tanàna dia ampitoniana no andraisana zany ary atsona ny vahoaka malagasy ny mponina Antananarivo ho tony hatrany tsy mahasakana ny fanatanterahana ny asa sy ny ezaka ho fampandrosoana ny tanàna Antananarivo ny zavatra misy toy ireny fa raisina ho fampitandremana mba handraisana fanapa-kevitra ihany koa amin'izay rehetra tokony atao ary indrindrandrindra natao vao may hampiezaka satria tsy mora ny adidy miandry amin'ny fanatsarana sy fanasoavana ny tanàna Antananarivo ka vao may hampiezaka bebe kokoa amin'ny fanatanterahana ny asa rehetrarehetra amin'izay fotoana mbola hitantanana ny commune Antananarivo renivohitra. Eny ampelantanany manam-pahefana ankehitriny ny raharaha ary tsy ho ela dia hisy voka ny fanadadiana raha mifanazavana ny tompon'andraikitra eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Dia izay ihany koa no entsika misento anaty doka fo vetivety ny mahakasika ny seminaira avory izay etsika ho karakarainy ireo fiarahamonim-pirenena ny 9 Novambra ho avy izao izay andraisantsika vahiny eo amin'ivony ONG Ivrary amin'ity ala ity eo ihany koa ny momba ny areti-koditra lagaly izay manomboka mahazo ny olon-drehetra amin'izao fotoana izao rehefa avy eo no anarantsika izay. Gratuite. Mais qu'est-ce qui est gratuite? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 30 novembre. Et maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Family ou à la fibre Home ou à la fibre Home Plus. Mira et ses collectes Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 149 000 RTTC par mois. Telma, sa fibre numéro 1 malagasy. Ina dia vita amin'ny soja voafantana mba hampatsiro ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana oméga 3 sy oméga 6 ary ara-pahasalamana no notrikaina entin'ny soja. Ina ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, misatra amin'ny telo sy roa arivo. La farine ara-pahasalamana, tsara kalitao, azo ampiasaina amina andro rehetra. Vokatra vita malagasy ary hitanao eny amin'ny mpanjara rehetra. Tsy ho ela, ny lafarina sy le pain amin'ny lanjany 1 kilao. Les minoteries de l'océan Indien. Vita malagasy. Love chocolate. Maro dumuka fanapeseko fa France kolla fuileko Mura sadi efficaci Monsieur Mustica cita trasi Casa mia lam Manice Si manepuccio Mandini jusqu'à mare geni
matory ampilaminana miaraka amin'ny France Col. Zanaka yaourt. Andramo ane, hitanao eny ampivarotra mahazatra anao. Ary azonao jifaina manomboka amin'ny vidiny 700 ariary monja. Yoplait, tsiro ifampizarana. Yoplait. Université PEF. Parcours études et formations. 3 filières au choix. Informatique, 2 options. Développement d'applications et web, réseau et base de données. Droit, diplomatie et relations internationales. Management et administration des affaires pour obtenir les diplômes de licence et master suivant le système LMD. Admission sur sélection de dossiers et entretien. Rentrée en L1, 6 décembre 2022. Inscription ouverte au Cap 3000 Anjar. Contact 038 45 085 85. 020 85 085 85. En choisissant l'université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. Université PEF, l'excellence à portée de main. Telomroapolo sy roa arivo ho avy ny fifidianana itobaka ny vola izara t-shirt sy kojakoja samihafa indray ireo kandida mba handresen-dahatra anao. Tadidio kanefa fa endrika kolikoly ihany zany satria tokony ny hevitra no ibaiko ny safidinao fa tsy ny fizarana fitaovana na vola akory. Izany indrindra no ilaina ny lalàna mametra ny fandanimbola sy mitaky ny fangaraharahan'ny loharanimbolan'ireo kandida mandritra ny fampielezan-kevitra. Ndao isika hiara-handresy lahatra ny tompona andraikitra mba hanavao ny lalam-pifidianana mifandraika amin'izany. Fotoana ho an'ny fiovana famindry zao mba ho fifidianana lavitra ny kolikoly no ianantsika amin'ny 13 amin'ny fahenina amby folo ny volana novambra zao araka izany ny fotoana ao anatin'izay fananaitra ny fitondram-panjakana malagasy ny amin'ny tokony anamafisany ny fifandraisana ara-bahatra eo amin'ny firenena rotonta ihany koa androany masovoan'ny Maroka miasa sy molona eto Madagasikara ankehitriny. Izay no isan'ny teboka nasongadiny nandritra ny fifanaovantson'io fanatsarana ny pitsopitson-dalàna ampiroboroboana ny fifandraisana ara-toekarena eo amin'ny firenena sy ny fanjakana marokana. Tsy misy afa-tsy enisanjato ny fanondranana ary ray isanjato ny fanafarana entana ataon'ny Maroc amin'ireo firenena ty Afrique subsaharienne natao anatin'ny taona maro. Tsy tatabilao anatin'izay raha ny fifandraisana ara-barotra eo amin'ny Madagasikara sy Maroc no jerena. Antony nanaovan'ny masoivon'ny Maroc fanairana manokana ny fanjakana malagasy androany. Je voudrais saisir également cette occasion. Ararotoka ny fotoana androany Andriamato minisitra ilazako ny tokony anamafisana ny fifandraisana ara-toekarena indrindra ny ara-bahatra eo amin'ny rotonta. Ohatra hoe inona ny vokatra mety ho anandrany Madagasikara azo alefa ho an'ny Maroc. Toy izay ihany koa ny vokatra misy an'ny Maroc alefa aty Madagasikara. Fantatra fa manana fanamby amin'ny fametrahana ny diplomasia ekonomika amin'ny ministera an-draraham-bahiny. Saingy tokony ho hitantaratra izany isiny izay fifanakalozana ara-bahatra sy ara-toekarena misimisy kokoa eo amin'ny firenena rotonta izay. Que nos échanges commerciaux et que notre relation économique donc atteigne ce niveau souhaité. Ny eky ny fanamariana nataon'ny masoivo marokana monina sy miasa eto Madagasikara ny ministry ny raharaham-bahiny mpisolo toerana. Mbola maro ny ezaka miandry raha nitary marika manodidina ny fanondrahana sy fanafarana entana nataon'ny rotonta ny taona 2022. Antony nanafainganana ny fametrahana ny pitsopitson-dalana ahafahana manamafy ny fifandraisana ara-toekarena sy ara-bahatra eo amin'ny Madagasikara sy Maroc. Aussi cette étape franchie entre dans le cadre. Tafiditra anatin'ny fanamafisana ny diplomasia ara-toekarena ny fifanaovantsony androany. Arak'izany dia mitady lalana nomezana tosika hatrany ny fifandraisana ara-bahatra amin'ny firenena maro Madagasikara amin'izao fotoana izao.
tiako ohatra ny manamarika fa raha ny fanafarana entana nataony Madagasikara va ho Maroc tafiakatra ny tapitrisa ny dolara ny teti-bidiny fanafarana entana nataony fireneny ary mahery ny 5 tapitrisa dolara ny fanondranana ny taona 2022. Fanamorana ny fahafahan'ny mpampiasa vola sy orinasa miasa sy mandrara ankalalahana na izany ny marokana ty Madagasikara na ny malagasy makany Maroka no votoatin'ny fifanaovantsony mpiara-miasa no tanterahan'androany. Eo ihany koa ny fijerenan'ny lafiny araketra sy ny maro hafa izay mbola andalo fandinihana ara-teknika avokoa raha ny fanazavan'ny tale jeneraly ny etra tonga nanotrina ny fifanaovantsony teny anivon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny androany. Fa iazo anantsira be vetivetsika ao anatiny dia vaovao manaraka ity. Ny sitraka rano fisotro madio mamem-pona tamin'ny alalan'ny fiaraha-miasa ny l'Arc-en-Ciel Travaux de Forage Mada sy ny masovoan'ny Turquie miasa eto Madagasikara ny fikambanana tsy miankina iray ao amin'ny fokotany Antsongo Atsirabe. Fikambanana izay mandray antanan'ireo zaza sahirana sy mirenireny eny an-dalambe izay misy 200 avy eo vakinakaratra ankehitriny kolo Antsirabe. Mbola maro amin'ireo faritra eto Madagasikara ankehitriny no tsy misitraka rano fisotro madio. Araka izany dia misy ny tetikasa fanomezana rano fisotro madio maimaimpona ho an'ireo vahoaka malagasy izay nataony l'Arc-en-Ciel Travaux de Forage Mada. Teto amin'ny ONG Fitsinjo atao anatin'ny fokotany Antsongo, commune Tsirabe voalohany no misitraka izany ho an'ny teto amin'ny faritra vakinakaratra izay fiara-miasa tamin'ny masovoan'ny Turquie miasa eto Madagasikara. Efa maro be ireo hetsika fanomezana rano fisotro madio nataony l'Arc-en-Ciel Travaux de Forage Mada manerana ny nosy ary mbola mitohy izany mandraka ankehitriny entina nampiana ireo vahoaka sahirana. Misy fepetra-takiana sy ny fanaraha-maso atao amin'ireo toerana izay nisitraka ireo fototra-afitrasa ireo raha nambarany tompon'andraikitra. Tonga eto amin'ny Fitsinjo izahay nanome rano satria ilainy zareo le rano dia tahaka ny fomba fiasan'ny l'Arc-en-Ciel hatramin'izay misy ny hoe mitady bailleur izahay amatsiana ny reny ONG reny dia anjaran'ny Fitsinjo zany nahazo alohany androany ny ambasadiny Turquie no miara-miasa amintsika tamin'ity donation anankiray ity. Manome rano izahay ho amin'ireo toerana izay ahafahanay manao suivi. Ny any atsimo zao ohatra raha manome zay tsy suivi dia very momoka eo le effort nataonay. Fa tahaka ny eto Atsirabe ny Antananarivo dia manao suivi zay. Zany hoe meny ny bailleur ny vola dia ataonay ampiasanay amin'izay tokony ampiasana anazy fa manao suivi foana manaraka foana ny Arc-en-Ciel ao anatin'izay. Maro ny bailleur miara-miasa aminay, eo zareo frantsay eo ny amerikana, eo ihany koa ny turka zao efa hitantsika ito dia maro ny fiara-miasa amin'ny any ivelany zany zay ataonay ato anatin'ny l'Arc-en-Ciel Forage Mada. Zaza manodidina 270 no beazina eto amin'ity toerana ity ary tanjo fikambanana ny anafoanana nisan'ireo ankizy mirenireny eny an-dalambe rehetra eny. Antoko fiveloman'ireo zaza tazana eto ny fisitrahana izao fototra-afitrasa izao ho an'ny rano fisotro madio hoy filohan'ny fikambanana. Sarotra tsy mora mihitsy le asa fitaizana zaza fa efa hoe manana finiavana ianao manao anazy dia misolo vaitra mihitsy hoe tena hoe mijoro ray aman-dreny sady mitaiza manabe satria ankizy ao anatin'ny tena manana fahasarotana daholo zany ireo. Faly tena faly, tena tsy hay refesina ny abetsaka ny hafalianay tompoka dia tena faly zay. Tena hoe nahazo zavatra goavana entinay hampandrosony fari-piainanay satria ny rano mifototrinay sahirana izay mangataka rano any amin'ny manodidina. Raha misy zavatra ataonay eto na amin'ny fampianarana ny activité ataon'ny ray aman-dreny dia mangataka rano zahay teo alohan'ny forage fa io nefa hoe tonga forage dia tena faly zahay tena hoe faly tsy hitako tsony ilazana ny hafalianay. Araka izany dia natolotry ny l'Arc-en-Ciel Travaux de Forage Mada tamin'ny fomba ofisialy androany alatsinainy fa 14 ny volana novambra 2024 ny fototra-afitrasa rano fisotro madio maimaimpona ho an'ny ONG Fitsinjo teto amin'ny fokotany Antsongo atao anatin'ny commune Atsirabe voalohany. Vaovao ny fahasalamana no anoizantsika ny fampalalam-baovao manomboka eto. Nahitana fiakarany tan'ireo olona voan'ny diabeta tamin'ity taona ity. Raha nambarany teo anivony amadiana ny ondia malagasy miady amin'ny diabeta amin'izao fotoana izao. Anton'izany tsy fahalalan'ny maro ny aretina diabeta aloha voalohany. Eo ihany koa ny fahalafosan'ireo fitiliana izay tokony atao sy ny tsy fisian'ny fitaovana. Manara-penitra entina amin'ny fitsaboana eto an-toerany. Tafiakatra 490 eto Madagasikara no voan'ny diabeta vokatry ny fahabetsahany tahany siramamy anaty vatana. Raha ny antotanisa avy eo anivon'ny sapan-draharaha iraisam-pirenena momba ny fahasalamana hafarany teo. Hatreto mbola sarotra ny fitsaboana izany eto an-toerana. Ny diabeta izay tsy mifidy salan-taona ankilan'izany ihany koa. Ny diabeta zany tsy mifidy fotoana mety misy ary zaza ny isan'ny tanay misy mbola vao 5 volana ary dia fahita hoe diabetika le olona
fa io moa arakaraha kilay toe-batan'le olona tsirairay satria raha nyresaka diabeta zao amin'ny ankapobeny dia misy an'le sokatrinina anankiroa eto type 1 moa zay netrona anazy dia type 2 zay le type 1 zay any amin'ny ankizy ny tena mitranga zay a ary le ankizy madinika moa zany ny tena isan'ny ahitana zay zavatra zay nataoko hoe na misy fotoana ary nay 20 volana nefa isy fotoana hitanay hoe nitrangana diabetika anankiray zany tamina zaza dia io zany tsy mifidy rehefa mihoatra an'izay dia mety hitranga daholo izy fa zay le hoe mila manao ny fitiliana isa-taona. Maro araka izany ireo voka-dratsy ateraky ny diabeta mety hitarika hatramin'ny fahafatesana izany raha tsy misy ny fitsaboana sy ny fandraisana tanana ara-potoana ny marary. Lehibe ny voka-dratsy ny diabeta mety ho fantatra efa fantatra zany eo ny voka-dratsy amin'ny lalan-drà moa tena misotrana ly zany a lalan-drà madinika any amin'ny maso mety mahajamba any amin'ny rein mety mahavovoa mety mamedy hoe insuffisance rénale dia manao dialyse any amin'ny nerf lasa maty ny malelahy simba daholo ny fandrenesana rehetra amin'ny volo e nerf fa mety ho avy izy any amin'ny atodo tsetsina lalan-drà na vaky ny lalan-drà any atodo manao AVC any fo tsetsina lalan-drà mamelona amin'ny fo dia manao an'ireny crise cardiaque reny. Fitsaboana ny diabeta moa dia tsy vita ny zavatra ray fa le maromaro le izy ao le hoe mba mitandrina amin'ny sakafo mampiasa vatana atao tsara amin'ny fanafody misy le fanafody hohanina na le fanafody atsindrona io le mitsindrona insuline dia eo moa le hoe filaminam-piainana zany. Ho fanamarihana ny andro maheran-tany ho an'ny diabeta nisy ny fitiliana memem-pona teo anivony ivotoerany fandraisana marary ny diabeta teny anivony Amadia Faravohitra hetsika izay mifanindry andalana tamin'ny fanentanana momba ny sakafo ara-pahasalamana sy ny fijerena ny tosidra. Fa mirongatra ihany koa amin'izao fotoana ny areti-koditra lagaly eto amintsika tsy ireo olona maloto tahaka ny fahita taloha ireny intsony no tratry ny lagaly amin'izao fotoana fa ny karazana olona rehetra raha nambara amin'ny mpitsabo ray izay nanaova ny mpanao gazety fanadihadiana tamin'ity androan'ity Hilary Nasoloniaina. Olona roa isan'andro no voamarina fa tratra ny areti-koditra lagaly eto andrenivohitra amin'izao fotoana raha ny nambaran'ny mpitsabo tsy mifidy sarataona fa amin'ny maha-aretina mifindra aingana ny lagaly mety ho tratrany avokoa izay mifampikasika amin'ireo efa voa. Olona madio tsy ampozinao izao daholo indray no voan'ny lagaly. Ny lagaly moa dia tsinona fa aretina areti-koditra azo avy amin'ny kakana anankiray antsoina hoe sarcopte SKBI. Izy io dia mora mifindra be amin'ny alalan'ny contact. Tafiditra ao anatin'ny ihany kokoa hoe ao anatin'ny aretin'ny firaisana ara-nofo. Nizatra voatsikaritra tato ato dia zareo vahiny teratany sonoro no tena nahitana anazy be dia be. Dia avy eo nifindra amin'ny olona izay miara-miasa niara-niasa amin'ireo sonoro mangididy kely dia lazaina fa allergie lazaina fa ngasima mamorona ny teo voan'ny aretina any findra amin'ny alalan'ny fikasoana fampindrana akanjo. Ny tsika ty le manao an'le friperie dia le tonga dia le avy dia ndramana eny naninaniny eny nefa mety voan'ny lagaly le olona. Azo tsaboana tsara ny aretina lagaly raha ny tatitra hatrany saingy tokony hanao fiboana ny olona tratra izany mba tsy hiparitahany. Ny lagaly nefa dia tenenina etoina hoe mora tsaboana faran'izay mora tsaboana fa izy kosa dia mora mifindra noho izany fanentanana dia tsy ataoko tontony fitsaboana azy na dia mora tsaboana arany fa mila tsika rehetra raha vao mahatsiaro fafa dia misy zavatra fafa eny amin'ny hoditra eny dia aleo manantona amin'ny mpitsabo satria anjaran'ny dokotera mametraka ny antsoina hoe diagnostika sy manao ny traitement. Raha ny tena tsara aloha dia aleo mihiboka ny olona voan'ny lagaly mba tsy hamindra n'ilay olona manodidina sy ny mpiara-mianatra fa aleo mba ajanona tsy alefa mianatra izy mandritra amin'ny fotoana vitsy. Anisany ahafahana miaro na miady amin'ny ity areti-koditra ity ny fisasana amin'ny savony matetika. Fa vehivavy 10 isan'andro no maty eo am-piterahany eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Anton'izany ny fahasarotany fitondrana voka sy ny fiterahana ireo mpamivelona. Ankilany ny tsy fisian'ny fanarahana ny torohevitra omeon'ireo vehivavy hatrany amboalohany izany hoe vao mitsaika ny zaza no isan'ny antony lehibe mahatonga izay tahany vehivavy maty eo am-piterahana izay raha ny fanazavana. Mandidina ny 10 isan'andro ny vehivavy maty eo am-piterahana eto amintsika raha ny nambaran'ny SDSR na ny santé droit sexuel et reproductif. Maro ireo antony mahatonga izany toy ny tsy fanantonana ireo vehivavy mitondra voaka toeram-pitsaboana ara-potoana. Tafiditra ao anatin'izay ny voaka aloloatra ohatra dia tafiditra ao anatin'izay izany hoe teraka aloloatra latsaky ny 12 taona 18 taona ilay tovovavy anankiray.
ao anatin'izay ihany koa ny tsy fanarahana ny tenindrasazy tokony hoe misafisam-bolana zany vavy anankiray raha mitondra voaka nefa mety hoe tsy nanaraka an'izay fisafoana izay izy mety hoe tonga dia misy fotoana tsy tonga na hoe tsy nisafy mihitsy manarakaraka an'izay ny fahaverezan-draha be loatra mandritra ny fiterahana na le antsoina hoe hémorragie du postpartum betsaka ihany zany vehivavy tratra an'izay mety hoe mahatonga an'izay fahafatesan'ireny mpianakaviana mpiterahana raha misy zavatra miseho hafahafa miseho any an-trano tsy normal zany miseho mandritra ny voaka ohatra hoe misy raha mandeha misy rano mandeha mivontovonto ny tongotra ny tanana marary andofona mifanintona dia tsara foana manatona toeram-pitsaboana paikady etsin'ny ministera miasy ny mpiara-mimbonanto ka ho fampianana nisy atahany nisy afahafatesan'ny rentsy ny zaza ny fanentanana ny akamarony she hiditra amin'nisy karazana afandrindrana ny fiainam-pianakaviana olana ankehitriny toeram-pitsaboana maro no tsy ahitana izany ka miverimaina ireo renim-pianakaviana fa iazon'ny distrikany Toliara fa roa vetivetsika ao anatin'ity vaovao manaraka ity velotaraina manoloana ny afitsoko mibe ny tanàna ao amin'ny commune Betsinjaka ireo mpiasany commune ny antoerana amin'izao fotoana izao maro ireo mpiasa no tsy misitraka araka ny tokony ho izy ny karamany efa antonany maro izao ka biraraka ihany koa ankilany vitantanana ny commune ataony mibe ny tanàna ho ireo mpiasa izay tonga amin'izay fitarainan'izay ankehitriny tsy mbola nahazo karama nanomboka ny taona 4 ny akamaroan'ireo mpiasa ao anivon'ny commune Betsinjaka ao anatin'ny distrikany Toliara fa roiny ka velon-taraina tsy misy ihany koa ny latsakemboka ataon'ny commune any amin'ny Knaps zahay nanomboka ny asana tao nanomboka tamin'ny 2004 tsisy karama niaritra avao zahay atany hoe mba hisy fiovana ny toetsainy be ny tanàna na hisy be ny tanàna vaovao koa mba hiova toetsaina zany zany mahatonga anay somary nangingina teny avao ary tamin'ny fotoa zany sarotra save zay efa miteny milaza ny marina no be ny tanàna io dia miala roasiny ka amin'izao zahay efa tsy zaka intsony fa tsy zaka sasy satria izao fiainantsika anany zao zany ny olona aza tamby karama fotsiny henonay hitanay efa mampitaraina mampitomany le olo hoe mitaky an'io etseroa vao maika ave ny fototsy ny karama anay tena karama fototsy mihitsy tena tsy azo vidy mpiainana iaraha mahalala anay zao ny anaky anay fa tsy mianatra ny vady amananay tsy mihina hany tsisy antony tena mitaky zahay zany antony mitaky anay zahay efa tsy zakanay sasy ankoatran'ny tsy fahazona karama io manjaka ihany koa ny ray aman-tahora atao amin'ireo mpiasa sy ny tsindry maro samihafa ho iantrano ny solotenany ny mpiasa eo anivon'ity commune Betsinjaka ity raha vao nanomboka niasa tena amin'ny commune zahay dia efa nitaraina amin'ireo mpitondra fanjakana Toliara ty misy cahier de transmission tsy misy fitondra fanjakana tsy ho nivonjenay Toliara makasika ny orarahany commune Betsinjaka io fa tsisy voka ny hatramizao ary efa nandalo zahay ny amin'ny Bianco nitory any amin'ny Bianco nitory any amin'ny inspection d'état tsisy voka ny hatramizao nefa io commune Betsinjaka io tompoko drala mandeha amin'ny commune Betsinjaka zany raha tany saiko eto tena misy fidiram-bola be tokoa io commune Betsinjaka io kanefa mibe ny tanàna ihany no manao afadrakotra miharenan'ny commune Betsinjaka commune Betsinjaka tompoko tsisy trésorier zany manamarina zany fa tsisy livre de journal ao tokoa izao todrala militsato izao ndrala miboaka ato tsy misy amin'ny commune Betsinjaka zany gaga zahay fa hatramizao tsy session ataon'ny mpanolotsaina eny fa tsipotsiponina ihany zay conseiller any maire manokana ho inareo telo koa avia hivory fa toy misy raha hatao zay teny fa nefa ny lalàna ny président conseiller tompoko no mampiantso fivoriana ho an'ny mpanolotsaina manao antsova amin'ny ministera tompona ndraiky traraka izany ireo mpiasan'ny commune ireto mba hanaovana fitsiriana any an-toerana ka hanao ny fanadihadiana malona ny olona ny mpiasa sy ny olona ny commune io dia izay ihany koa no entsika miampita ao anatin'ny maresaka iraisan'ny firenena tafiditra amin'ireo firenena mitondra takaitra mivantana amin'ny fiovan'ny toetrandro i Pakistan amin'izao fotoana izao nandritra ny herinandro maro miaina ao anaty tondra-drano ny ray apatelo ny Pakistan noho ny fisian'ny orana misesika mandidina ny 790 ireo olona namony ainy ary tafiakatra rotapitrisa ireo trano fonenana simba nandritra izay lasa toy ny eny amin'ny ranomasina ny eo atsimon'ny Pakistan ankehitriny roa volana taoriany ny rotsakorana tsy mbola ritra ny rano amanarivony ihany koa ireo fianakaviana traboana ary maro ireo tanan-dehibe no lasa mitoka-monina noho ny fisian'ny rano ireo mpamonjy vona no mitondra fanampiana ara-tsakafo ho an'ireo traboana ireo lafarinina menaka voamaina anisan'ny fanampiana izay atekana ho an'ireo ny aram-boana raha ny fanazavana
manodidina ny 3 metatra sy sasany eo ny alalin'ny randro ankehitriny raha toa ka 9 metatra izany teo aloha ho an'ny tanànany Aop Gozo manodidina ny 400 ireo fianakaviana no lasa traboana ary anaterana fanampiana ihany koa raha vandrana avokoa ny fiveloman'izy ireo raha ny fanazavany ty fianakaviana iray ity miaina anaty loto ankehitriny ny mponina ao Gozo tsy misy trano atoroina izy ireo noho ny faharavana izany miara-miaina amin'ny karazam-bibikely ihany koa ary feno tranokala avokoa ny azo manodidina tsy zarazara araka izany ny fiainan'izy ireo nandritra izay 7 herinandro izay raha ny fanazavana tapitra treto ihany koa ny fiarantsika ho an'ny androandy ankasitrany ianao nanaraka ny fampalalam-bavao hatramin'ny farany mandra-pitafa ho amin'ny aram-pitsondray ary tombo klasy tomboky vaveloma tomboka Atura pyramide miaraka amin'ny France Col vous a présenté Ny Vavao. La farine ara-pahasalamana, tsara kalitao, azo ampiasaina amina andro rehetra. Na raha ianao teo niaraka tamin'ny LMOI ny vaovao. En choisissant l'université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. Na raha ianao teo ny fampalalam-bavao niaraka tamin'ny PEF. Rentrée en L1, 6 décembre 2022. Inscription ouverte au Cap 3000 Anjar. INA, plus raffiné que jamais. ITA, huilerie industrielle de Tamata, Isacham Telsrouariv. Vous a présenté Ny Vavao. 5G Batelma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV.